Robihena majinika, Nilainay madinika ketrika ahitana money. Aha. Aza mafy loatra amin'ny ady varotra, mifanajà, mahalala fomba, aza mahihatra, mahalala ny sahala. Rehefa tsara tso-drano, tsy mijaly mitady. Na mandraigna na atoandro na hariva, olo jiaby tsy miagna anaty kandra, mila miasa, na tanora na antitra, na avy atsimo na atsinana na andrefa na avaratra, mitady vola satria mila mola. On a besoin de moula. Tsy misy asa ratsy fa ny fanajana anazy no iakarana. Aza mora kifo eto am-pifaliana, mifatoa, aza sina sirany kiana. Mila mailo satria efa tena maro reo mpisoloky, amboadia tavy zanak'ondry miandry kendry tohana. Maka ambongadiny sasaran'ny afo. Tsy raha tsapany mijaly vao nahazo le vola. Vao nahazo le vola, ah. Tsy raha fantany fa miaritra vao mahazo le vola. Vao mahazo le vola. Tsy raha tsapany mijaly vao nahazo le vola. Vao nahazo le vola. Tsy raha fantany fa miaritra vao mahazo le vola. Ce n'est pas qui le dread qui le rastaman. Ce n'est pas qui le rastaman que c'est une bonne personne. Le vrai peace and love vient du cœur. Mandehana lalana ma. Ce n'est pas qui le dread qui le rastaman. Ce n'est pas qui le rastaman que c'est une bonne personne. Le vrai peace and love vient du cœur. Mandehana lalana ma. Tsy hoe nomena fahefana fahefana dia amboniny no lay lalàna. Lay lalàna. Tsy hoe naka fahefana fahefana dia afaka manapatra mba hampiaro ny rariny sy ny hitsiny. Vahoaka majinika ny maro an'isa, mila asa mahavelona ny majinika. Efa noana ny maro an'isa fa miandry ampidina. Miezaka, toujours ireo tsy mifezaka, manaraka ny lamina, tsy mitady olana ary koa tsy manakorotana. Iaraha malala ireo izay minia mandika ilay lalàna ka averina fa miandry lamina mpitoniana, miandrandra fiovana izay raha fantatra. Tsara dia Kartisy mirepresente Madagasikara, io ilay tanindrazana, io ilay taninjanaka. Aiza ilay fifanajana nisy? Tsy misy fanavakavahana, ekena fa misy ny ambony sy ny ambany, anefa mifanaja hatrany. Malagasy tsy mivaky volo zany. Ce n'est pas qui le dread qui le rastaman. Ce n'est pas qui le rastaman que c'est une bonne personne. Le vrai peace and love vient du cœur. Mandehana lalana ma. Ce n'est pas qui le dread qui le rastaman. Ce n'est pas qui le rastaman que c'est une bonne personne. Le vrai peace and love vient du cœur. Mandehana lalana ma.